Izao ny Jehovah Andriamanitrao. Aza manana andriamani-kafa fa Izaho ihany. Aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao. Aza miankohoka eo anatrehany ary aza manompo azy. Aza manonona foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao. Mahatsiarova ny andro Sabata anamasinana azy. Manajà ny rainao sy ny reninao. Aza mamono olona. Aza mijangajanga. Aza mangalatra. Aza mety ho vavolombelona mandainga anamelohana ny namanao. Aza mitsiriritra izay mety ho an'ny namanao. Ny Tompo Andriamanitsika dia Tompo iray ihany, koa tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa dia izao, tiava ny namanao tahaka ny tenanao, tsy misy didy hafa lehibe noho ireo. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen.